Feno raiky amin'ny dimampolo taona androany nijoroany antoko politika MFM. Antoko politika izay notariny tompoko lamanandafy Rakotoniriny. Mbola mijolo ny antoko ankehitriny ary mbola vonina noho ny tolona izay nataony ireo mpiara-ny tolona hatramin'izay. Nanambara ihany koa ny mpitondra teny ny antoko MFM androany fa mikatsaka mandrakariva ny fanjakana tandalana sy tsara tatana. Nanambara ny antoko MFM androany fa vonandray anjara amin'ireo fifidianana rehetra izay isy eto amin'ny Firenena. Saingy kosa mitaky mandrakariva ny tokony anadiovana ny tokotany mpifidianana. Mijoro ny vatona sondrotry ny tany ankehitriny. Hilanja ny faneva, ametraka ny foto-kevitra mijoroany ny antoko hatramin'izay ary tsy miova hatramin'izao. Isan'izany ny fanadiovana ny tokotany mialohan'ny fifidianana. Ny antoko MFM dia andray anjara amin'ny fifidianana isan'ambaratonga hoavy eto amin'ny Firenena aorian'ny tetim-pandaminana ifampiarahana. Hevitry ny antoko MFM andrafetana ny tetim-pandaminana ifampiarahana. Ho fanohizana ny antso niarahana tamin'ny antoko politika maro dia voalohany mankahery hatrany ny vovonana ho an'ny fampidiniana sy ny faniralenana panina FFKM ikaro-dalana irosoana amin'ny fifanarahana ara-politika ifampiarahana andanina. Faharoa, miantso ny antoko politika tia tanindrazana rehetra tsy hanavahana, ampandefitra ny ampo ka hiara-mihevitra sy hiara-mamaritra ary hiara-misalay ao anatin'ny mandatezana mandala ny tenerana ho amin'ny fiovana sy ny fanovana ankilany. Manome toky ny vahoaka Malagasy ny antoko MFM fa tsy miempotra amin'ny tolona efa natomboka izay mikatsaka mandrakariva ny fanjakana tandalana sy tsara tantana, iarahany daholobe manajary sy migoka ny tombotsoa fa tsy ny vahoaka mitanatana vava miandry izarana mamy. Nanambara ny tsy andray anjara ao anatin'ny gouvernemanta vaovao izay ho atsangana tsy ho ela moa ny antoko politika MFM. Ny afambolaza teo angely hoe fanadiovana ny tokotany aloha ny anay eo amin'ny fifidianana isan-karazany. Izay zany tsy andray anjara ao anatin'ny gouvernement vaovao.